Tsy miasa latsaina sy talata fotsiny de ianao zany afaka nandeha aty Österreich. Österreich. Zay raha inona moa zany? L'empire de l'Est, Österreich, Autriche. Tiako tenenina, tsy hoe inona moa zany hoe hi-geste amin'ny hotely ny tena anton'ilay vidéo a, fa ampisehoana anareo fotsiny hoe zahay zay ahelin'ny inona moa zany ny vorondolon'ny mpitondra hoe zay jiolahimboto, inona moa zany, ratsy fisainana ohatrohatr'izany, de te hampiseho fotsiny aho hoe zay miaina normal fotsiny, de te hampiseho koa aho hoe zay tsy mijaly zany aty zany ny fiainanay a, inona moa zao. Jour de repos de afaka mandeha de maka aina de hitanareo angambany avy nanao tao amin'ny inona moa zany tao amin'ny wellness aho teo de ny zavatra tadiavin zareo atao zany a de te hametraka anay zany ohatran'ny hoe terroriste amizay tsy miheno zavatra teneninay ny gasy fa reo ny olona tsy manjary any andafy any zao sy zao sy zao sy zao fa zay a hitanareo a fa miasa ara-dalàna olona miasa daholo zay io ny afficher-ny zareo anatin'le any ao a olona miasa daholo a olona manana vady aman-janaka daholo daholo a zany hoe olona hainao zany tsara fiainana normal fa avadiky zareo zany lasa hoe zay zany le terroriste. De raha mandiniky nareo de hoe ino moa zany ny tombotsoanay zany a, hoe hamely tsaho, tombotsoanay a hanopa sy hiteny ratsy rehetra zany, ino moa tombotsoanao amizany? Fa raha misy atidoha nareo a de tsapanareo hoe ho an'ny tanindrazana, ho an'ny Malagasy, malahelo a ny tenanay a amijaly nareo any Madagasikara. Sao de zay no ataonareo fahavalo hoe zay ndray zany le le olo hoe jolahimboto, de zareo jolahimboto, mpiteny ratsy an, fa matoa miteny ratsy an, tsy rariny an le zavatra mahazo anareo any Madagascar, tsy rariny, tsy rariny zavatra mahazo anareo, eritreretinareo normal angamba ny fiainanareo, zay koa nge le izy e. Hitanareo, zay zay le fiainana, hoe normal. Fa raha mpiasa tsotra, mpiasa simple, ohatranay itony hoe de zao, zao ny azo atao. Inona moa zany, tsy miasa andro alatsinaina de de talata, lazaina sy talata tsy miasa za io, de nandeha aty andafy aho io, aty andafy, aty Autriche. De ny zavatra inona moa zany? Par rapport amin'ny Mialy Rajoelina, iny angamba ny zavatra tokony analyser-na satria amiko an, nanao erreur ihany izy an, nanao an'iny hoe print screen sy tsy nasiana an'io tezitra be hoe aza kititianareo ny zanako an, tsy tantiko mihitsy satria mantsy ny zavatra tiany jouer-na amin'iny mantsy. Ny stratégie-ny tamin'iny dia mi-jouer amina amin'ny inona moa zany amin'ny sentiment, mi-jouer am'le fo. Le fon'le gasy zany hain-dry zareo mihitsy milalao an'io fo io, eo sentiment hoe reny za a, marary aho zany a, ny inona moa zany mareny ahy raha ny zanako a haratsian'ny olona. Zay ny lalaovana, zay le stratégie. Fa tsy nampoiziny le izy a, fa tena nisy effet boomerang niverina any aminazy. Jereo ny réaction-n'ny olona. Ao amin'ny pejin'i Mialy any angambany an, no misy réaction hoe ah reo tena tsy manjary mihitsy reny i ry Koto reny, reny le le inona moa zany mpanao mpandoto olona, mpanaratsy olona, reny ny ny inona moa zany ny mpizara vaovao tsy marina rehetra rehetra. Ao amin'ny pejiny ao satria mpilelaka reny an, mahazo tombotsoa koa reny. De naninona tao amin'ny pejin'i Mialy avy eo an, ni-verrouiller ny commentaire. Ny verrouiller ny commentaire satria commentaire mamely anazy daholo ny ankabetsahany tao. De le commentaire sy tavela ao zany le commentaire le compte vorondolo karamain'i Rajoelina inona moa zany hamono afo. Hamono afo sy le le hoe merci président, merci mankasitraka président, merci président, reny mantsy olona karamaina reny. Karamaina asa inona moa zany 5000 angamba manao commentaire sa ohatrinona ny dralahy reny a. De reny zany no mameno hoe manatsara foana, manatsara foana, de misy modérateur, misy modérateur zany a mi-supprimer ze commentaire rehetra mamely anazy. De farany tsy vita supprimer-na le izy a, de mi-verrouiller le izy. Zay le izy. Kao any lisany, reo le compte vorondolo reo, miasa amina birao lisany a, tsy hay na birao moa zany na ka ohatran'ny call center angamba ny asan'ny lisany reo. De karamain'ry Andry Rajoelina ohatrinona moa lisany zany ny asan'ny lisany a, ny andoto anay ny ataon'ny lisany isan'andro isan'andro ao. Hiaro an'i Rajoelina sy handoka an'i Rajoelina. Ao ny pejy a, Femmes pour le développement, Madagascar et son futur, Actu Mada. Zareo nge de inona moa zany, inona moa zany, patriotisme exagéré, serasera Mada, 24 heures. Zareo zany misafidy anarana pejy a, amitahana olona, hoe pejy ohatra ataontsika hoe 24 heures Mada na hoe Actu Mada de mieritreritra ny olona fa hoe page d'information le izy, hoe manome ny zava-misy. Nefa ny asan'ireny pejy rehetra ireny a de handoka an'i Rajoelina fotsiny a, de hanaratsy a zay manohitra an'i Rajoelina amin'ilay fitondrana. Ireny ve mba hitanareo mba mi-publier lalana ratsy? Tsy mi-publier lalana ratsy mihitsy zany a, fa de lalana 2 kilomètre mitokanan'i Rajoelina de ireny no publier-ny eo. Ka mampalahelo le izy de hoe Madagascar et son futur, zany ve ny atao anarana page? Madagascar et son futur ve ny atao anarana page de Rajoelina no tohananao amzao catastrophe am fitondrana Rajoelina zao amzao kolikoly tsy takona fenina tsony fa defa mipoaka eratany izy zao de araky ny maha gasy ny gasy moa zany de hoe nenay kandra nenay omena karama ialahy omena karama firy 1 million d'ariary e. Anao anao de zay no solon'ny lafotaka zay a mandray karama be lavitra firy firy ino moa zany firy fois an'izany ny karama lesy zany zay a tsisy tombotsoany ihany kely n'inona moa zany zavatra ataonay io fa de fitiavan-tanindrazana sy fitiavana le Malagasy malahelo hoe inona moa zany ny fianakaviana Madagasikara tsy mihinana zara raha mahita hohanina. De nefa justement de hiverina am resaka inona moa zany i Mialy Rajoelina reto. Ery Mialy Rajoelina nge tena déconnecté, déconnecté en situation satria zareo miaina amina luxe ohatran'ireny le pétrodollar reny, ohatran'ny olona le reny le arabo le pétrodollar any amin'ny Emirats Arabes Unis reny nge ny fiainan'ny ery Andry Rajoelina sy mianakavy e. Ny zanany zareo tsy miana-mianatra akory hoe mi-s'afficher amina jet privé a, mi-s'afficher amina voiture de luxe a, amina restaurant de luxe any Dubaï a, amin'iny vola avy aiza daholo moa zany rehetra zany? Inona moa ny entreprise-n'ireo? Fa mahatonga an'ireo bandy ireo, ireo zanany ireo tsy mieritreritra de satria eritreretiny fa normal, satria nitezana tanatin'izany izy. Normal hoe ny any atsimo amin'izao fotoana izao tsy fantatrareo a, fa any atsimo a de ripaka ny ankizy kely, tsy ampy sakafo. Ripaka. Ankizy kely amina aman'hetsiny any atsimo amin'izao fotoana izao ripaka ny hanoanana. Ah. Raha ohatra misy olona maty any Ikongo, misy aman-jatony maty, dia noho ny tsy fisian'ny fanafody, tsy fisian'ny mpitsabo, tsy fisian'ny hopitaly. Ah. Ny olona ripaka maty amin'ny inona moa izany tsy fisian'ny fanafody sy ny hopitaly, ny olona voapoizina taty amin'ny inona moa izany taty amin'ny ah, Ambohimalaza, le anniversaire n'Ambohimalaza, ny tena nahafaty an'io a, de tsisy fitaovana reo nampiasaina ry tany. Na detecter-na hoe inona navoan'ireo a, mila alefa any andafy hoe inona le singa navoan'ireo, nefa raha fantatra hoe inona le singa navoan'ireo a, de antidote-ndreo de vita. Tonga any amin'ny urgence zareo, tsy tafiditra anatin'le urgence akory, tsisy farafara, tsisy fitaovana, tsisy ninoninona, de afitetaka amin'ny tany ny olona sasany, de matimaty ho azy a, amin'ny tsy fisian'ny fitaovana, amin'ny fahantrana tanteraka. Ah. Firy ny tanora gasy maty ho azy amin'ny inona moa zany, amin'ny insécurité. Nefa jereo ny fiainany iry Mialy. Soa ihany hoa fa nanao an'iny zavatra iny Mialy a, fa tena ça lui pète à la gueule ny réaction ny olona. Ary isaorako ny gasy namana, tsy namana moa zany fa ny gasy izay afaka. Miteny aty ivelany a, nanao angaredona, namaly zavatra nataon'i Mialy. Satria ny eritreritry Mialy dia hoe aa i Koto sy Joachim Sakilara jereo reto manao inona moa zany fake news, hoe mitantara valamaty, mamorona, manaratsy. Dia rehefa nataony iny zavatra iny, tsy nampoizina fa vao mainka nampihitatra an'ilay izy ary nihitatra be ilay izy, nivoaka eran'ny rehetra eny, nivoaka daholo reaction olona, kay zany ny gasy eo hitanareo eo an, tsy faly le gasy eo zany, frustré zany le gasy mahita ny fiainana izy mianakavy, fiainany iza moa i i Mialy Rajoelina izy mianakavy sy ny zanany amin'ny luxe be, nefa ny gasy na rano sotroina amin'ny paompy ara tsisy. Ilaharana amin'ny 2 maraina. Électricité ara zara raha misy. Fijaliana tsisy ohatr'izany, vidim-bary, vidim-piainana, zareo mianakavy miaina amina luxe, tena luxe, luxe. Manao shopping any amin'ny Champs Elysées. Hein, jereo ny, inona moa zany poketrany ankizy kely, iny sipakely iny. Chanel, Chanel any amin'ny 8000 euros. Ny montre de luxe ny zanak'i Rajoelina any amin'ny firy, 43 000 euros. Patek Philippe, ny an'i Rajoelina tsy maintsy lazaina intsony, ireny solomaso rehetra rehetra ireny, tena miaina anatin'ny luxe tanteraka zareo a, dia tsy tsapa intsony ilay izy satria efa tena efa miaina an'habakabaka zareo, dia izay no nahatonga an'i Mialy tezitra mafy raha ohatra resahana ilay zanany, tsy fantany hoe hoe fiainan zareo milay be io a, dia ilay fiainan'ilay gasy hoentin zareo. Tena fadiranovana tanteraka. Firy no maty ho azy ny ankizy a, firy ny ankizy tsisy nono intsony dia maty ho azy. Dia tsy fantany Mialy izany. Fa heureusement fa nisy an'iny zavatra iny dia nampahafantarin'ny olona anazy fa tena taim-bava tsisy ohatr'izany ary isaorako ireo nanao taim-bava rehetra ireo nametraka anazy amin'ny toerany fa tsy tonga saina mihitsy izy. Izy indray no tezitra. Ny amin'ny fitondrana kolikoly tsy takona afenina. Kolikoly zany efa poaka atsy kolikoly, poaka atsy ny ny fandrana volamena, mipoaka atsy ny inona moa zany ny halatra amzao sao sao sao, poaka atsy ny risoriso amin'ny famonoana olona, poaka atsy ny risoriso am retraretra, farany io an de resaka avion namidy, teo vao hody mikorapaka daholo, hody esorina ny ministra, tsy takona afenina, tafiditra hatramin'ny ny zanany any am gazety rehetra any an. De zay vao misavoritaka amizay, zay vao misavoritaka fa raha ohatra ka soa ihany fa nisy affaire n'avion iny, fa raha tsy zany tsy voahozongozona io, ino moa zavatra mandalo eo fa de miondrana any ny volamena, miondrana any bois de rose, mandeha any risoriso amin'ny ina moa zany, ny multinational avy any ivelany an, hitrandraka ao Madagascar de akana vola, en Romivos, akana vola ireo, miditra actionnaire. Dia misy olona hafa indray, ny Japonais te hanjono, dia hakana vola koa, dia avela manjono. Misy sinoa mitrandraka volamena dia mandoa vola ao amin-dry lahy ao, dia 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 inona moa izany dia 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 avela mitrandraka. Fa tamin'ity avion ity, ny olona niteny hoe hoe io mantsy tendan-kanina loatra, tsy mety voky mihitsy an, tena efa vola amina milliards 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 de dollars volan-dry lahy ireo an. Tena tsy voko mitsy fa tena tena tana tsisy ohatr'izany ka ndray mandeha ty izy a farany izy a mbay izy amzao trop loatra le ina moa zany ela ela nitoratorahana ka mavona mavomasin'angatra a trop loatra le fitiavam-bola le fotoana le kolokolo a de amzany tsy tokony anaovana kolokolo farany zay vao taitra oay leka ay moa tsy ay moa ty Iran ty sous embargo tsy tao anatin'ny sain-dralahy nge zany raha fantan-dralahy zany tsy nanao an'ny affaire io mihitsy ralahy fa zao miaraka manengana io. Ah, enga anie ka tsy Madagascar no ny vahoaka malagasy no sazian'ny amerikana fa zalahy nanao kolikoly io no samborin'ny FBI ety. Zay no tokony izy. Tena tsy mety voky mihitsy, miletra foana, mangalatra foana, mangalatra foana. Ah, de ny halatra etsy, ny fanondranana etsy ny retraretra, de le vahoaka malagasy zany tena fadiranovana tanteraka, fadiranovana tanteraka. Ah. Dia tsy fantatry ny ahy izany zavatra izany satria izy miaina miala avy Madagascar izy mandeha jet privé mandeha any Dubaï mankany en France any amin'ny Champs Elysées inona moa zany izy Chanel Dolce Gabbana Louis Vuitton izany no fitaovana ampiasainy dia tsy azony dia raha vao kitihana ilay zanany dia tonga dia korapaka be izy fa soa ihany fa nisy an'iny fa tena nampiaty ny olona. Tena taimbava ao anaty Facebook ao zany, taimbava zany an. De raha te mamoaka an'le affaire ary hoe ah ah tena ina moa mpanao compte fake manaratsy ny zanak'i Andry Rajoelina mankatsy mankaroa, reo le le fitaovana reo, reo le compte vorondolo isan-karazany pejy reo, Actu Mada e, 24 heures Mada e, Femmes pour le développement e. Madagascar et son futur e, reo mi publier fa jereo ny commentaire rehetra eo, tsisy d'accord aho aminjareo na ny ray, na ny ray ara tsisy d'accord ah. De mahafinaritra, mahafinaritra fa misy résistance le izy fa hatramin'ny oviana io fitondrana io zany no eo. Zay indray aloha zareo fa de inona moa zany tohizako ny vakansy kely 2 andro, sur daholo.